Finaritra tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, miarahaba anao any an-tokantrano amin'ity anio faha 21 ny volana may 2016 ity. Somary mangatsiatsiaka ny andro raha ho an'ny rahampitso manokana, izany hoe somary mafy ny anticyclone, izany hoe nahazo vahana kokoa ny alizay. Araka izany dia somary hidina ny maripana ary hisy rivotra mafy fitsoka raha amin'iny faritra avaratra atsinanana sy amin'iny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'iny ila atsinanan'ny faritra manontolo iny. Raha mikasika ny toetry ny andro kosa ho an'ny rahampitso maraina dia ahitana orana malefaka avokoa ny ilany atsinanan'ny faritra manontolo, ho an'iny Antalaha sy amin'iny faritra Analanjirofo, faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana. Andrahona kosa ny andro raha ho amin'ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany, izany hoe ilany atsinanan'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny loakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho amin'iny Antalaha, Sambava sy amin'ny faritra Analanjirofo. Ahitana rahona kosa raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary amin'ny ila atsinanan'ny faritra Vakinakaratra. Mbola hifandimby hatrany ny rahona sy masoandro ho an'ny tolakandro. Ny maripana ambany indrindra voavinavina kosa dia 7 ho an'ny faritr'i Vakinakaratra, 10 raha ho an'ny Fianarantsoa sy Antananarivo ary eo anatin'ny 17, 15 ka hatramin'ny 18 kosa raha ho an'ny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara. Ny maripana ambony indrindra voavinavina dia 32 Maevatanàna, 17 ka hatramin'ny 18 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary 24 ka hatramin'ny 31 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona any Paris sy any Nairobi ary Bangkok any. Andrahona kosa ny andro raha ho an'i Johannesburg sy Milan. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona hatrany raha ho an'i Port Louis sy Saint Denis. Andrahona ny andro ho an'i Comores sy Seychelles. Dia izay indray ary tompoko ny azo atolotra anao raha ho amin'ity anio ity. Manasa anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.